Misy olo va ato? Ataovy amboabo ny tana jiaby. Yes. Io io. Io io. Let's go DJ. Uh-huh. Yeah. Woo. Yeah. Anareo mitsaratsara arina. Olo zegny tsy maintsy mahita raha volagniny fogna ambony tany ty. Zegny zany anisan'ny raha mahagaga za amin'olo. Olo zegny tsy maintsy mahita raha volagniny. Araka ny teny nataoko anareo, ny hagnampy ho aza vitsy fa ny olo andihy tsaratsara drako fontry. Vraiment, il y a beaucoup de gens qui aiment critiquer les autres sans raison. I Arna avy avy akato alaigny sarinany publiegny izy mbola nivavaka publiegny izy efa magnano raha tontolo izao. Ino ma drako raha marary aminareo? Ino raha tegna tsy zakanareo aminazy? Za karaha gaga hoe. Za malôha tsy mitsara Arna fa matoa izy pendant valo taogno, huit ans tsy nihira tamin'ny rahan'izao tontolo izao. Mafy ialagna zegny, izy koa niteraka edy anao zanakanao fa valo taogno zegny fa fa zaza fa bebe tsy haiko karaha zegny. Fa misy antony matoa izy nipody nihira zao tontolo zao. Anao vadiko mandeha amy rano laligny baka eo anao niany zontomon'ny lolon-drano. Aza mandeha lavitry loatra chérie e. Za koa tsy mahafoy anao vadiko e. Anao mandeha aiza? Igny anao loma anao mandidy traverse raha avy lavitry e. Ao. I ah, ah, ne nandeha lavitry fo drako lehilahy ty. Za ty niantsy andy loma mandeha agnaraka azy ry koa va ajanoko lève ty za andeha agnaraka lehilahy igny oe. Karaha ohatrany tsy mety aminakahy drako. Lavitra za andeha lavitra. Non misy lehilahy hango be zay kato ma chérie mifatitra beau gosse moi zay drako tiako. Mais bon, io ndraiky problème sarim-bavy e. Problème sarim-bavy zegny lehilahy nata beau gosse be karakory, iriny fony be mankory. Fa lehilahy koa deux fois, trois fois, quatre fois nilely izy, izy fa tofoko edy. Fa mitady hafa koa. Zay problème ny sarim-bavy io. Tsy tsy ataontsika hoe tsy mety afa-po amin'ny raha raiky, tsy mety afa-po amin'ny raha raiky. Anao ty hiaraka amin'olo fo. Anao zay ty ataontsika hoe miaraka amin'ny Justin Bieber. Ty hiaraka amin'ny azovy koa la beau gosse ankoatran'i Justin Bieber zegny. Ty hiaraka amin'ny Chris Brown anao. Miala amin'ny Chris Brown anao ty hiditra amin'ny Taiga. Karaha io fo zegny problème-nay. Zay zany tsy managna fô fixe zegny. Hoe par exemple nahita lehilahy nankatia zay tamin'ny fônay, ke hoe mbô nagnaja tegna. Tsy mety aminay magnaja tegna zegny. Ty lelilely fô. Zay zany problème anay dognaty reto. Ty lelilely partout partout partout. Tsy mety afa-po amin'olo araiky. Miterateraka anareo, tsikotsiko azoko, tsy mety afa-po amin'olo araiky, nefa zay mamaly, anareo tsy matanty, mifona vadiko tiako, magnano azafady, tia mandatsaka, nefa tsy matanty latsaka. Feonakahy zany kasiko. Naraisako ny somaro e. Tellement naresaka. De tohizantsika amizay jijigny. Bonjour Jania bonjour. Bonjour. Ao. Zay zany problème anay zay zegny tsy ma tsy mahavita miaraka amin'olo tokagna. Lehilahy zegny na ta irinay karakory izy koa fa voalelinay lehilahy zay fa kajo edy aminazy zay fa tiza lehilahy hafa koa. Tsy mety aminay miaraka amin'ny lehilahy maharitra zegny, tsy mety aminay miaraka amin'ny lehilahy tokagna, tsy mety aminay miaraka amin'ny lehilahy mankatia zay. Ohatry lehilahy zo beau gosse be mandeha misika amin'ny ranomasigny, za zao koa nileny io deux fois trois fois fo za mbola mety mankafy gonany. Koa fa trois fois zay nilely za fa karaha hitako tsisy lehilahy Madagasikara aty. Mais non, ataontsika hoe karaha ohatra hoe koa izy fo lehilahy karaha hitako tsisy lehilahy ambony tany eto. Karaha hitako maty izy amin'ny masoko. Na za ty lely be mankory za tsy mikaiky izy fôtony izy efa nandalo tagnatin'ny foroko. Zay zany problème-nay. Zay zany problème-nay dognaty io. Zay tsy tsy miaraka amin'olo mahar tsy miaraka amin'olo maharitry. Tegna olagna, olagna maventy problème maventy. Tampoka antegna koa mankatia lehilahy koa, le olo tiantegna koa tsy mahavita miaritra amy tegna malaky. Zany grave koa ny fiainagna e. Miaraka amin'olo mankatia ho anao anao tsy tianao. Miaraka amin'olo tsy mankatia ho anao anao igny koa tianao. Arakaraka izy mampifilafila igny vao maika tianao. Andana mivavaka, andana mivavaka dadinao, papanao, mamanao, dadilahinao, la famille-nao. Ndana mivavaka, za koa mivavaka e. Andra dimanche ty za tsy mirona tsy mivavaka ho anao latikanao, votinao nononao tompony. Magnano chiffre neuf anao, ho anao tompony latikanao. Mitsaratsara olo tsy manjary amy tany misy azy. Za olo misy za olo magnano za mizaha lehilahy tiako anao avy akady ndraiky magnano merde za. Za koa nitiditigny fa za tsy mijery vavaporonareo ato e. Azonareo zegny. Za fiainagna anakahy tsy atsika tsy mitovy la vie. Za natana ataonareo mangataka isan'andro. Raha vitako ndraiky raha iainako tsy anay tsy iaignanareo maty fogna anareo za. Fa fa ipirapotoko maty fogna anareo za tsy iaigna fiainagna karaha fiainagna anakahy. Sauvage maty io. Hitanao za zao ty amborin'ny la plage, vue, la vue de la reine igny hoe. Milamigny za, vue sur la mer. Anareo avy akato ndraiky mikapokapoky magnasasa za manity za, je m'en fous. Vraiment je m'en fous totalement. Ça m'a fait ni chaud ni froid. Ho anao latikanao tompony anao tompony mihinagna azy magnano chiffre nefa anao alainao ongotrinao ampiakarinao amin'ny tendanao anao amizay minono izy zany eglise tokony mety aminao magnano chiffre nefo sarotro kajo drako e vraiment sarotro kajo ndao mivavaka izy anao koa tia hivavaka anao tsy mandeha mivavaka zio manatao forcer olo andeha l'église Lenka lenka za ndraiky tia lela e. Ela ny ela. Ela ny ela za zegny tia lela marigny. Tonga amin'ny arrivée eky hidihidin'ny bobonakaha. Ah, za zegny koa mahazo lehilahy drako. Za io za io boka tsy masaiky za zany pour l'instant zegny za mbola tsy masaiky magnano fôtony za zany mihinagna friry laoko friry laoko misy sakay maro e de zay amizay mihinagna friry laoko misy sakay igny mafana drako masy ka mangery grave e za amizay misy lehilahy sipasipako bilatika be zay Tsisy haiko antsovigny satria za zegny mandiniky sao zay za magnano mafana latika lehilahy ty avy eo koa mafana masiteko fôtony na meme za mangery maregny mafana ke akory foronakahy dedoine ino brutalisena tsy tsy ino tsy mafana vôto za tsy tiako izay afana vôto du coup za io mbola miamby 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 regle nakahy stop. Tsy mahazo rôdy lahaly. Mila mampiditry tromba mafana drako e, tromba mbôty, mbôty riziky. Mila mampiditry mbôty mariziky fa le vintagna amin'ny lehilahy zegny tsy agnatin'ny lionakaha. Za hitanareo io na misanjy be mankôry na mihatsara be mankôry na karaha barbie be mankôry. Za zegny tsy mety mahita lehilahy zegny mba miaraka aminakahy. Zay raha mahagaga za. J'ai tellement étonné en fait, gaga za hitanareo. Mafy santinakahy tamin'ny aligny zay, izy koa mbô nisy vaiavy. Donc tsisy nahosa za tamin'ny Somaroho tao amin'ny stade tao amin'ny amin'ny hatsaragna ndraiky santry amin'ny robe mena igny. Mbola nody megny fo elantinginaka mafy ko ny drako e. Izy io zegny tegna marigny aminany io, anao zany tsy mahita lehilahy izy koa amin'ny tany maresaka karaha io anao tsy mahita lehilahy. Fa tany ahitavagna lehilahy zegny par exemple anao zao mandeha mody, anao mandeha dia vity karaha igny, anao mandeha amin'ny tanitany misy lehilahy maro igny zany misy lehilahy magnenjika anao baka afara mikoragna aminao, mandringa anao, midragy anao. Fa koa anao mandeha discothèque, mandeha mamonjy somaro, sarotro ahitagna olo satria o premièrement olo igny ndraiky efa misy copine anany. Deuxièmement, ndraindraiky izy megnatra anty draguer anao ankilan'olo. Troisièmement, ndraindraiky koa izy tia hiresaka aminao izy fa tellement maro zegny le olo lasa tsy à l'aise izy, azonao? Fa anao zegny koa tegna mitady lehilahy andeha hiaraka aminao, anao mandeha miro, anao mandeha miboaboaka igny zegny mandehandeha amin'ny tany misy lehilahy anao mandeha dia vity mandeha mody karaha igny, igny anao mahazo lehilahy malaky. Vetivety lehilahy zegny magnantogna anao ps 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 mandeha mikoragna. Fa koa hoe andeha Somarô, andeha hamonjy discothèque, andeha amin'ny tany maresaka be ka ahitagna rôdy, tsy ahitagna rôdy drako agny e. Franchement raha volagniko zegny tsy ahitagna rôdy. Avy eo izy koa mandeha, avy eo izy koa fa mandeha amin'ny tany karaha io, antegna zegny havonkavogno ndraiky fierté zegny ajanogno. Misy olo mila lehilahy fô magnano premier mpaminany, mila izy fogna, mila izy fô katsihina, mila izy fô ikoragnezina. Anao zegny izy koa magnano fiainana karaha igny, même olo hiaraka aminao zegny tsy mahavita. Fôtony anareo fa maro mitady vôla amy resaka rôdy. Nefa baka ato koa anao baka ato koa mbola ataontsika hoe mbola miandry, mbola mia-, au lieu que anao koa tokony démerder, karakôry mahafanigny lehilahy io aminao, anao ndraiky avy akato.